Faly tafahoana aminao indray ny tenako tompoko lasy tompoko vavy faly miaraba anao tonga soa eto amin'ity fandaharana manokana ity. Amin'ity androany ity isika dia andray vahiny inona saina manokana ny olona Lison René de Roland miaraba anao tonga soa eto amin'ny fandaharana manokana. Miarahaba atsika ato amin'ny Cool TV ary miarahaba koa ny mpijery manerana ny nosy. Mikasikasika ny toe-draram-pirenena tato anatin'ny taona maro eo ihany koa ny vahaolana ho an'ny firenena no resantsika amin'ity androany ity fa mikasikasika an'izay indrindra fantaniko voalohany avy hatrany angambany hoe ohatrohatra ny ahoana ny fahitanareo ny toe-draram-pirenena amin'izao fotoana izao. Mandalo kihondalana izay tsy azo tsy nisonoavina ary andrandray ny voaka malagasy ary hamaritra ny hoavin'ny Madagasikara ny zavatra hitrangato ato dia ny fifidianana amin'ny 19 novambra satria ny firenena anankiray matoa mandroso na firenena anankiray matoa tsy mandroso dia miankina amin'ny olona anankiray dia ny filoham-pirenena izay mitondra ny tanindrazana ka zava-dehibe tsara safidy isika malagasy handroso ny tanindrazanantsika. Raha tsy safidy atsika vao maika hopodika ka samia mahay hoe iza no tena hampandroso izay no tokony ho safidintsika rehetrarehetra ary izay no hazavaintsika eto. 10 Desambra moa le fifidianana fiodinana faharoa teo mety nisy diso kely fantaniko voalohany faharoa moa zany tato anatin'izay taona maro izay ankehitriny raha ny zava-misy izay tena mahantra ary anatin'ny fahantrana tanteraka ny firenena malagasy amin'izao fotoana izao inona no mety hoe olana raha ny fahitanao azy na tonga an'izay hoe fahantrana lalina izay. Mamerina fialantsiny 19 Desambra ny fifidianana fiodinana faharoa anatin'ny firenena izay fahadimy alohan'ny farany mahantra indrindra Madagasikara satria ny amantarana manko hoe ny fahantrana dia anankiroa ngamba no famaritana na fanamarihana azo resahana. Ny statistika iraisam-pirenena izay mamaritra hoe laharana fahadimy amin'ny firenena avy aty amin'ny farany mahantra indrindra Madagasikara dia ny faharoa koa ny resaka vidim-piainana ny vidim-bary izay foto-tsakafon'ny malagasy izay hitantsika fa niakatra ary tsy misahatra niakatra ny vidina solika na ny carburant izay hitantsika fa miakatra isan'andro koa moa zany ny vidim-piainana indrindra fa ny sandam-bolantsika izay tena mitotongana taoriana n'ireny transition regny ka zay zany ny afantarana hoe tena mahantra atsika tsy adinika-hevitra zany statistique internationale dia ny fiainanao andavanandro tsy adinika-hevitra fa tena mahantra tanteraka atsika eto Madagasikara. Kihondalana ary azo lazaina ho fara fanantenan'ny vahoaka malagasy ihany koa ity fifidianana ity ho vahaolana amin'ny firenena manao ahoana ny mety hoe fahitanareo raha tsy laza fotsiny hoe tsy fandriam-pahalemana izay miteraka olana goavana eto amin'ny firenena ohatrohatra ny ahoana ny zava-misy eto amintsika inona avy ireo karazana tsy fandriam-pahalemana ny ainan'ny vahoaka malagasy tao anatin'ny taona maro. Alohan'ny resahana an'izay dia nitsika moa zany miainga foana hoe amina base izay ahafahantsika mandresy lahatra ny vahoaka. Ny fampandrosoana zava-poana raha tsy misy ny fandriam-pahalemana. Izany hoe raha tsy misy fandriam-pahalemana dia tsy hisy na oviana zany fampandrosoana zany fiainana zany fiarahamonina anatin'ny fiainana milamina zany ka ny zava-dehibe tokony ho masoana voalohany vaindohan-draharaha tokony ho ataon'ny filoham-pirenena voalohany dia ny mametraka ny fandriam-pahalemana. Raha tsy milamina dia tsy misy filaminana, raha tsy milamina tsy misy fandrosoana, tsy misy fiarahamonina mirindra, tsy misy fiarahamonina anatin'ny fahasambarana ka ny insécurité mialatsiny amin'ny teny vary amin'anana tena efa généralisé raha izay no ilazana azy eto Madagasikara. Ny any ambanivohitra tsy mbola nisy teto amin'ny tantaran'i Madagasikara zany hoe omby efa malaza hoe ho ritra nefa io ny fototro ny fiainan'ny malagasy mitomboka aty amin'ny fanorenana tokantrano misy ny omby aty amin'ny fomba malagasy misy ny omby ary io koa no banky na fitehirizan'ny malagasy tantsaha
ny volany manambola izy dia ampidiriny amin'io resaka omby io. Fa amin'izao fotoana izao tsika tena mandrendreranantsy ny tantsaha, zany hoe tena anatiny tsy filaminana tanteraka, ka hoarentsika zay miaraka amin'ny président Rajoelina ary ho hazavaintsika rehefa avy eo. Ary manome toky sahady ny malagasy rehetrarehetra fa miaraka amin'ny président Rajoelina, matoky ny président Rajoelina tsika fotoana fohy, ary ny tenanay fa nanome ohatra tamin'izany, dikan'izany tsy olona miteniteny foana ohatran'ny sasany fa tena ho hita mivaingana ny zavatra ho atao fa fotoana fohy foanantsika io resaka halatromby io. Koa moa ny resaka hitantsika fa resaka kidnapping. Kidnapping hatramin'izay moa sahala amina kilalao teo amin'ny samy vahiny. Mialatsiny ny teny karazan'olona fa fifamaliana fa teo amin'ny samy karana no fahita hatramin'izay. Fa tamin'ity indray mitoraka ity dia hatramina gasy, hatramina tantsaha, dia tratran'ilay fakanan-keriny na resaka kidnapping, zava-doza ho an'ny tanindrazana io, dia zay no miteraka ny tsy fampandrosoana manginy fotsiny moa ny fandravana tany, ny famarotana ny tanindrazana amin'ny vahiny, reny rehetrarehetra reny miteraka ny tsy firandrany fiarahamonina, miteraka ny fikorontanana, ka hanarina ny reny zany tsika miaraka amin'ny président Rajoelina mandritra ny zay fotoana hitondrany eo, efa misy ny paikady samihafa zay ho hazavaintsika hanaporofona amintsika fa fotoana fohy miaraka amin'ny président Rajoelina hilamina atsika, rehefa milamina dia mandeha ho azy ny fampandrosoana. Efa natsitokao kely ihany angamba fa nga avy dia ho hazavaintsika hoe inona ny tena hoe manala an'izay tsy fandriam-pahalemana izay ny fakana-keriny, ny halatromby, ny halatra madinidinika, ny asan'ny jolahy sy ny maro hafa. Ya, ny halatromby, ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny ankapobeny, ny tantsaha araka ny voalazako teo, io no ametrahan'ny fiainana, ametrahan'ny volana, ka mampalahelo raha omby zay nafanana na harena nihariny tanatiny fotoana lava raisiny zalahy dahalo amin'ny fotoana fohy ary mba tsy lazana hoe ndrem-pimaso. Ny resaka asan-dahalo efa misy moa zany paikady zay niatretin'ny président Andry Nirina Rajoelina zay ho ampiasaina, dia moa zany ny fampiasana aloha ny mpitandro filaminana amin'ny ankapobeny. Dia ny mpitandro filaminana nefa ny hita fa ny fitaovana zay ho ampiasain'ny mpitandro filaminana tena tsy zarizary, tena tsy zarizary. Ary raisintsika zany ny tsy fandriam-pahalemana rehetrarehetra na amin'ny resaka kidnapping, na amin'ny resaka halatromby, na amin'ny resaka fanondranana sokatra na ny harem-pirenentsika, dia raisina reny amin'ny teny vahiny hoe menace. Zany hoe tena loza zany hihatra na efa mihatra amintsika Madagasikara reny loza rehetrarehetra reny, ka ny menace anankiroa ihany no ady hiatrehana ny menace. Na izy amin'ny teny frantsay hoe écartena zany ahilika tsy ho tonga, na izy potehina rehefa atao anatiny. Ka anatiny zany ny hataon'ny président Andry Rajoelina dia hoe ny menace rehetrarehetra efa fantatra, fa ny tsy ampy amintsika ny fitaovana, dia efa mifandray izy ary efa mahita lalana momba an'io, ny fitaovana rehetrarehetra entina tena hoe hamongorana tanteraka ny reny menace rehetrarehetra reny efa ampelantanana. Raisintsika ohatra ny puce. Io puce io tena efficace atao amin'ny omby, satria ho hita daholo ny na ny renseignement hoe lasaiza le omby, ho hita ny toerana zay hanafenana, zany hoe iza daholo reto olona tena mpangalatra ny omby reto, fa ny candidat sasany moa sahala amin'ny namelan'ny président Andry Nirina Rajoelina hoe mamparary io puce io, business-ny président Rajoelina io puce io, zay dia efa tsorika sady eto fa lainga ary tena lainga marivo tototra. Ny puce ny tompony mihitsy nefa nyteny hoe eo amin'ny $3, zany hoe 60,000 francs malagasy io, dia ary rehefa maro ny omby asinana io tsy maintsy hena, zany hoe raha zay ny tsy haveriny ombinao zakany malagasy rehetrarehetra. Magnaraka zay porofontsika fa lainga tamin'ny
3 na tagnoagny président Ravalomanana no tompony projet ny puce voalohany fa fantenena mipetraka nanina ary tsy notanterahany fa ny zavatra mampiahiahy dia zao taorina kelyn'io nanao projet na valabe izy nahazo marché izy hanondrana omby any velany dia nialany ny abandonneny le projet na puce zany hoe zany misy nanome sosikevitra azy angamba atao hoe raha ohatra ka tanterahinao hoe puce io dia ho tratra dôly reto omby hafahy amin'ny valabe reto ahondrany velany reto ka tsy hafahana hangalatra ny fiheverana azy ka dikan'izay io puce io tsy hafahan'olona hangalatra tsy hafahan'olona hanondrana omby any velany ka idirako sady zay resaka zay ny programany veloranon'ny président Rajoelina dia voasoratra mazava fa tsy hanondrana omby any velany izy tapitra zany midika zavatra goavana be zay tsy fanondranana omby any velany zay satria hiteraka fihenany halatromby satria io halatromby manko miankina amin'ny filana izy io tamin'ny tantara voalohany entindry zalahy mangatabady entindry zalahy manao lanonana dikan'izay zany omby telo omby latsaky ny folo angalarina taty aoriana izy nisy ny filana hoe amidy eny amin'ny mpamon'omby hamidy zany le omby dia omby anjatony fotsiny no angalarina fa taty aoriana zany manondrana omby ny mpitondra dia lasa misy filana be dia be anarivony mihitsy zany ny omby ahondrana ny velany ka iny fangalarana omby anarivony iny no miteraka fifamonoana miteraka fikorontanan'ny fiarahamonina ka zay zany no efa tsinjon'ny président Indrindirana Rajoelina raha vao atsahatra ny fanondranana omby mankany velany dia tsy hisy tsony ny fangalarana omby anarivony tsy hisy tsony ny fahitana dahalo mandeha manafika anjatony mandeha amina 200 efajato misy matratra 700 aza tamin'ny événement Remenabila regny ka reny zany ho foanana reny ka rehefa foana reny ny ato anatiny zany no sisa ho gérentsika hoe mankaiza ny omby mandeha ny an-tsena na mandeha aty amin'ny mpivarokena ka manome toky zany zahay zay manohana ny président Andry Nirina Rajoelina isika tantsaha rehetrarehetra zay mikaikaiky tsy mandry an-trano fa mandry any an-tsaha amin'izao fotoana zao fa fotoana fohy hitondran'ny président Rajoelina eo raiso sala minofinofi zany ary tena azontsika ho tsapain-tanana ary ny tenako zay miteny eto fa nanafoana tanteraka zany halatromby zany tany amin'ny région-ny Iorombe tany amin'ny faritra atsimo zay tena nirehetana zany halatromby zany ary efa niasa taty amin'ny faritra Tsorimandida zay namongorako ny halatromby amin'ny faritry ny Belobaka Ambohitromby ny Tsorimandida Bongolava Ray Manontolony ka mahazo matoky zany tsika fa fohy ny sisa hiaretantsika amin'ny halatromby io fa aza manaiky fitapitahin'olona sasany zay tsy dia manana traikefa akory amin'izany fampandriana fahalemana zany no hamitaka atsika amin'izao fotoana zao fa eto ny tenako sénateur Lilson manohana ny président Rajoelina fa raha matoky mifidy ny président Nirina Rajoelina nareo fotoana fohy nofinofy zany halatromby zany foanatsika tanteraka io zay ny resaka halatromby fa isan'ny ao anatin'ny tsy fandriam-pahalemana araka nambaranao teo koa ny resaka fakanan-keriny ahoana ny paikady nalana an'izay satria amin'izao fotoana izao dia tsy ny vahiny ihany no tratran'izay ny lasibatra izay fa na ny teratany malagasy ihany koa io resaka acte de banditisme io zavatra mora foanana izy io satria ny bandi ireo manana réseau ary ny réseau-n'olo mpanao ratsy reto dia maro fa mety ho réseau 2 mety ho réseau anankitelo fa ny finiavana hanafoana azy mihitsy ny tsisy amin'ilay mpitondra sasany satria misy ny mpitondra mihitsy no impliqué anatin'ilay mpanao kidnapping salamitantsika farany teo reny mpanolo-tsaina mihitsy avy any amin'ny présidence no mandeha maka ny mpanao kidnapping na tany Thomas na dia tsy hitany nanjavonany sasany salam'izay ny mpitondra sasany tany aloha tany zany hoe raha ny mpitondra aloha manana finiavana hanafoanan'io vetivety io tamin'ny teteza mita nahazo baiko zay tamin'ny président Nirina Rajoelina hoe kotika koty tsy maintsy foanana ny tarazoka ny kidnapping zay nilovana tamin'ny président Ravalomanana reny tanatin'izany Solvelo Régis io Solvelo Régis io no filohan'ny mpanao kidnapping teto Madagasikara
io zany tena tompon'le réseau goavana fa io teneniko aminao fa efa nigadra tany Sefa fa votsitra, efa nigadra tany Toliara votsitra, efa nigadra tany Antanimora votsitra. Zany hoe ny mpitondra mihitsy zany no tsy mahafoana azy fa rehefa nihetsika zany ny tenako tamin'ny transition miaraka niasa tamin'ny mpitandro filaminana rehetrarehetra arety mo direko ny renseignement avy amin'ny namana polisy fa 75% ny réussite na ny fahombiazako tamin'io fanafoanana ny kidnapping io fiarah-miasa gendarme police ny tompon'ny renseignement dia zahay no nanao ny action tany Thomas n'izy nitratra tany izy nivoatifitra fa dia maty mo izy dia sahala amin'izay koa nisan'ny Élysée zay io élément ny soulever le registre io ary tamin'izahay andeha nambotra ny soulever le registre tany Thomasina tazana mivezivezy egny le Élysée fa raha Élysée samborina dia tsy azo le lohany ka mbola tafaporitsika zany soulevelo fa tratra niaraka tamina mat 49 fusil mitraillette nankefatra izy tamin'izay dia Élysée 6 mois taty aoriana voatratra ny tany Majunga satria marina le teniny mpitandro filaminana voatsela hoe rehefa voakorony tany eto Antananarivo ny mpanao kidnapping polisy angamba ny teny anazy dia any Majunga no mialokaloka dia nanao kidnapping tany ry zalahy nandravarava tany dia nidinany tany dia tratra koa moa izy voatifitra maty koa io Élysée io ny tiako resahana amin'izay lohandohan'ny rehetrarehetra tamin'izay tamin'ny transition ry Jafara reny ry VV izay tratra miaraka amin'ny Kalak Dola rava tanteraka izy tamin'ireny ary azo atao hoe nangina tsy nisy mihitsy ny mpanao kidnapping raha tsy efa tamin'ny fotoana zay nitondrany président Herajon Armampianina teo tena nangina tanteraka azo fehezina izy ary anisany zany koa fomba zay amehezana ao an'io ny fifehezan'ny fanjakana le namana samy mpitandro filaminana ny ao amin'ny fitsarana ka ino moa zany président Rajoelina efa niteny izy fa tsy misy indra fo na iza na mpitondra fanjakaniza na mpitondra fanjakaniza rehefa tratra amina resaka kolikoly na amina tsirambina dia tena handraisany fepetraka fa raha zay zany no tanterahan'ny mpitondra zay programme nasan'ny président Rajoelina zay dia tena hilamina ary hiadana finaritra na nareo vahiny zay petraka eto hiaran'le kidnapping na tsika zay gasy lasa niharan'ny kidnapping tatoato ka mikasika an'izay tafiditra anatin'izay nambaranao teo ny resaka aditany ny resaka tanindrazana isan'ny mampirongatra ny tsy fandriampahalemana zany hoe mifampiankinankina eo daholo zay ny zava-misy teto amin'ny firenena tahakany ahoana zay hoe resaka fivarotana tanindrazana zay io ny tantara moa zany no afantarantsika ny tokony hatao sy ny tsy tokony hatao ary ny tantara koa zany no tena tokony hamelo tanteraka atsika hoe azo fidina ve ty rangahy ty sa tena tsy azo fidina alay tsorina ny resaka io resaka tany io mahasaroty ny atsika malagasy io jerevinareo ny tantara fa tamin'ny président Philibert Tsiranana raha ny tantara tena niadana ny voaka malagasy tena voky tena fahefa mividy ambony fa nahatonga ny vahoaka nirotaka tamin'ny 72 nandrodana ny président Tsiranana dia nahatsapany malagasy fa ny tany ankamarony mbola pelatanany colon ny tany mamokatra rehetrarehetra pelatanany vahiny ny fitondrana ny administration rehetrarehetra mbola pelatanany vahiny ka io zany tena mahasarotiny ny gasy io tsy nasaka anazy nitrotra ny kibony voky ny farimpianany lamina ka hitantsika koa fa nanesorany gasy ny président Ravalomanana teo noho n'izy namarotra tanindrazana iny affaire Daewoo société coréenne iny saika ampahefatry ny Madagasikara aty no saika midina iny atsinanana rehetrarehetra iny région de la Sofia reny famarotany tany zay nanaovan'ny fanarahana tamin'ny Sherita reny zay 1% latsaky ny 2% no mba tombontsoa omena ho an'ny gasy reny resaka affaire QMM zay latsaky ny 2% 1% no mba
vola kely raisina amin'ny gasy fa ny any ambany latabatra agny no betsaka hatramin'izao tsika mbola maheno zay gasy niravaina tany tamin'ireny any Fort Dauphin mbola mikaikaika fa mbola tsy nahazo zay zavatra nampanantena anazy ka zava-doza gasy io famarotana tanindrazana io ka zao ny zavatra tsara hampitaigny amintsika malagasy nandritra ny président Ravalomanana namarotra mialatsiny ny teny anaran'olo eto satria zavatra misy azo porofogna namarotra tany tamin'ny Daioina dia nisy takalony zay voamarina le avion Force One to zany hoe etraketraka zany no ambony aminy fa tsy ny farim-piainany voaka malagasy avelany rehefa amin'ny tany fa izy mirehareha mitondra avion vidy avion ka narodana tampoka izy tamin'iny dikan'izay ity ny tsara ho fantatratsika misy trosan'ireo vahin'ireo aminy misy trosan'ny vahiny dikan'izany raha miverina mitondra eo izy sanatria ny vava dia mbola hiverina amin'ny vahiny reny tany reny tena atahorana mihitsy fa tsy ho hamelan'ilay olona nanome vola azy izy fa raha sanatria miverina eo izy dia ho lasa dolo ny tanitsika any Atsinanana rehetrarehetra io any amin'ny faritra Sofia rehetra ho lasa dolo ka mila fitandremana tena mila fitandremana zay zavatra zay ary raha natsapa atsika fa rehefa nampidirin'ny président Hery Moïse niditra tany Antsirabe tsy fantatra hoe ahoana fomba nampidirana azy ina dia ny sesisesiny lahatra mihitsy ireo ambassadeur ireo no tonga teny amin'ny tranony teny faravohitra araky ny renseignement zay azo moa dia nandeha nandamina compte satria izy le nitsoky iny betsaka ny trosany ka rehefa tonga izy dia nandamina compte ka hisy règlement de compte raha miverina eo izy ny mandohan'izany tsika voaka malagasy ka zay zavatra zay mila tandremana dia mila tandremana fa aleo olona tsy boka ny-trosa no hitondreo président Andrinirina Rajoelina rehefa nitondra teo tsy nisy famatsim-bola avy any ivelany tsy nisy famatorana avy any ivelany tsy nisy au contraire ny trosa aza vitany voafafatanteraka zany hoe tsy nisy engagement amin'reto vahiny reto izy libre tanteraka président Rajoelina raha mitondra eo fa fananantsika Madagasikara eto no ho ampiasaina hampandrosoana ny Madagasikara fa le anankiray zay mbola nanany vahiny trosa tsy toko tsy forohana milliard de dollars dia ho betsaka zany ny voalohany tanitsika mbola ho lasa ary hitantsika fa nisy tamin'ireny resaka DAIO nisy voafaramparany teo nisy filoham-pirenena indiana zay tonga teto nitokana iny trano zay misy matériel informatique mifandray amin'ny satellite any Inde indiana mitily tonga dia efa mahafantatra hoe reto dolo ny tany azo ambolena eto Madagasikara igny le ZIA zone industrielle agricole dia hitantsika koa mafaranteny misy an'le hoe ZES zay nanoherako an'igny moa nahatonga aho nenjehin'ny fitondragnany Hera Rajaonarimampianina tsy nanekeko fa le signature natao tany amin'ny nosy raha vavy anankiray eto Madagasikara hoe presque 37 millions d'hectares raha tsy diso aho no hamidy tamin'ireny no toeriko dia inona tonga le nenjehina teo iny ka iny projet zay niarahan'ny président Hery miaraka amin'ny candidat anankiray zay atahorana hamarotra tanindrazana amin'izao ka zay zany ny enjeu goavana tsy azontsika malagasy sangisangina ary tena tokony hamaritantsika ny safidintsika amin'ity indray mandeha ty hifidy président Rajoelina zay tsy manana fatorana amin'ny vahiny any ivelany sa hifidy le anankiray zay ananan'ireo vahiny retrosa ary une fois tonga eo dia minoahanareo fa raikitra indray ny fandroban'ireto vahiny reto ny tanitsika malagasy ka mila fitandremana zay zavatra zay fandray amin'izay ihany inona ireo fepetra efa ndraisin'ny filohan'ny tetezamita teo aloha tamin'ny nandritran'izay tetezamita izay mikasika ny tanindrazana namidy izay naverina tamin'ny malagasy inona koa no mety mbola fepetra ho raisiny raha ohatra ka izy no hitondra ny firenena io manoloana an'ireny tany maro eny président Rajoelina hitantsika ny fitiavan'ny tanindrazana zay le hoe fitiavan'ny tanindrazana zay fotsiny dia tokony hametrahantsika sahady ny fitokisana fa tsy ekeny ary tsy ekeny eritreritry ny mihitsy zany hoe
io misy vahina hibody ny tanindrazantsika zay rehevantsika fa tamin'ny transition reny transition nge libre izy amina fitondrasan'ny tany teto Madagasikara fa tsy nahita mihitsy atsika na sombiny tany anankiray nanaovany fifampiraharahana ka hoe namidy ambongadiny tsotro zao tamin'ny vahiny fa nisy ampahany kely fotsiny aza ny fer tany Soalala angamby izy iny reny nahavitany any zavatra hôpitaly manarapenitra kianja manarapenitra sy ny karaman'ny mpiasam-panjakana fampisondrotana ny karaman'ny mpiasam-panjakana eran'ny Madagasikara zany hoe iny zany dia fa ahitana soritra ahitana hoe taratra sahady fa hain'ny président Rajoelina ny mitantana ary ny olona tsy mitovy hevitra no mitantanany teo ny any amin'ny Assemblée nationale ny TIM ny aty amin'ny androm-panjakana hafa antoko hafa antoko be dia be nitambatra tao ny tantanina nefa jereo fa 5 ans vitany lamina atsika tsy nisy trosa na vitana andony karama mpiasam-panjakana na vitana mpiakatra ny karama ny événement tena hoe nisy phénomène reny tsy fandriampahalemana goavana be sahala amin'ireny menabila zay nilovana tamin'ny famarotany sasany omby nandeha tany ivelany regny vitantsika nandravan'ny reny ka zay zavatra zay zany no ahafahantsika mamaritra sahady fa raha président Nirina Rajoelina ny eo ilamina ny tany hirindra ny fitantanana satria ny fitantanana no anisan'ny facteur ahafahana mampandroso ary anisan'ny facteur koa tsy nampandroso ny fahaiza mitantana zany ananan'ny président Rajoelina hitantsika moa reny trophée zay mbola jeune izy efa azony tamin'ireny fitantanan'ny orinasa reny ka rehefa tonga président Rajoelina tsy hanao salamy sasany hoe hampiroborobo ny orinasany fa hampiroborobo ny orinasany zay tanora sahala aminazy mbola vonina hisondotra ary hampiroborobo ny farim-piainan'ny vahoaka malagasy. Efa resaka orinasa ihany ianao mety hoe nanahoana indray ny resaka fandraharana teto Madagasikara nandritra an'izay taona maro izay. Hitantsika tamin'ny taona maro candidat anankiroa moa zany no resantsika eto nandritra ny fitondrasan'ny président Ravalomanana nahatsapa ny mpandraha rehetrarehetra fa potika satria nisy monopolisation na ampihimamba nataony groupe Tico raha vao miditra amin'ny secteur anankiray izy menaka ohatra dia potehina daholo ny mpanao menaka rehetra potehina daholo ny adversaire rehetra fa dia izy rery ihany no manao azy niditra koa izy tany amin'ny filière vanille dia ny potehina daholo koa ny mpandraha raha vanille tsy teny anaran'olona hoeto fa dia maro mihitsy nitomany ny kaikaiky ary misy maty mihitsy tamin'ireny tapaka lalandra noho ny trosa zay nananany dia fa nanangana an'iny 5 étoiles teo ivato eo dia fa nalaza tamin'iny koa fa filière hôtellerie rehetrarehetra koa ho raisina dia iny moa izy nirodana tampoka dia tsy tanteraka zany hoe ny passé na ny zavatra zay nataona taoriana no hitarafana ny zavatra zay mbola ho atao ka ho antsika aloha zany mpandraharaha dia fa miomana fa amin'ny safidy tokony hatao hoe amin'ny zandrikely ato atsika mialatsiny président Nirina Rajoelina hainy manavana anazy io resaka fandraharahana io efa zay raha sy teo koa no velo ranony hoe hampisondrotra ny mpandraharaha zay tanora mitovy aminy ary hiaro ny mpandraharaha malagasy zay hiatrika ny fifaninanana amin'ireto vahiny reto fa fantatritsika mpandraharaha koa nefa nataony candidat zay mifaninana aminy fa ny tanana zatra mitsotra tsy vonkona tsony aza manantena miracle hoe ho tonga eo izy dia hiova ny toetrany za aloha dia matoky sy mino fa zavatra efa nataony tsy hiova fa aza dia mora voafitaka atsika mahaiza mifidy atsika fidio président Rajoelina zay ihany no hampiova ny farim-piainantsika. Jerikely ny tany alohantsika ahafantarana ny vahaolana eto amin'ny firenena nisy ny fiomanana nandritry ny 5 taona raha nambaran'ny candidat Andry Rajoelina fiomanana amin'ity fifidianana 2024 ity ho anareo inona no mety hoe fiovana hoentiny eto amin'ny firenena. Président Andry Nirina Rajoelina rehefa avy nanohana ny hery rajonaromampianina izy dia ny fitahiny hery rajonaromampianina
nipotehiny herajonary mampianana daholo ny mpiaradia zay nanohana nametraka ny herajonary mampianana anisan'izay moa ny tenanay Augustin Andriamananoro sy ny sisa dia nipetraka président Rajoelina nitady vahaolana nandritry ny 4 taona eo raha kely indrindra mba hanavotana ny Madagasikara. Anatin'izay moa le teny lazaiko tamin'ny voalohany teo hoe raha tsy misy fandriampahalemana tsisy fampandrosoana ka efa betsaka zany ny vahaolana zao hientiny fampitaovana ny fitandrona ny filaminana fiarovana ny sistanitsika eto Madagasikara zay agnisan'ny vahaolana goavana raha tsy teny efa tsy zay fotsiny zany hoe raha voavoharo io sistanitsika io dia efa anatiny mahavahany ampahany betsaka amin'ny fampandrosoana eto Madagasikara satria gaboraraka loatra le sistany eo no anoranany sasany harentsika na ny ambany tany io na ny aty ambony tany zany hoe ny biby zay tsy fahita fa tsy anivelany raha tsy hoe sokatra sy ny maronisa ny hazo zay sarobidy reny zany efa voavolavola ary efa vonona ny fitaovana sy ny mpiara-miasa amin'izay zavatra zay. Ahoana ny amehezana an'izay tsy ronkatra tsony? Ny manam-pahaizana gasy aloha ampy fa ny fitaovana zany no ilantsika ny vahiny zany hoe le matériel hoe adapté am'le ady am'le menace ohatra hoe menace moa le fivoahan'ny harentsika antsokosoko dia raisiko ohatra eto ny sambo zay hivezivezy ny avion ny hélicoptère hanamafisany matériel ny mpitandro ny filamina zay hanaramaso ny fivoahana sy fidirana zavatra zay mampiahiahy mankany ivelany sy miditra hita amintsika dia zah mino fa ho sarotra amin'ny olana ivelany na ny tsika tompotany ny hamoaka na hampiditra zay zavatra tsy tokony ho ampidirina ka zay zavatra zay zany agnisan'ny projet-ny président Andrinirana Rajoelina anatin'izay koa moa reny anatin'ny velirano maro dia maro reny resaka fampianarana école primaire zay hoezahina ho gratuit sahala amin'ny andron'ny président Tsiranana ny any amin'ny EPP mba ho afaka tanteraka ny fahasahiranan'ny ray aman-dreniny mpianatra miantoka mpampianatra satria sahirana le ray aman-dreny efa sahirana kely koa no mbola asain'ny fanjakana miantoka ny mpampianatra ka ny mpampianatra zany no ho raisin'ny fanjakana tanteraka satria tsy misy fonctionnaire eo raha tsy nandalo any amin'ny fampianarana ka dikan'izany raha ny mpampianatra no haverina sahala tamin'ny andron'ny Tsiranana ho fonctionnaire ho karakaraina ho mena vahana voalohany eto amin'ny tany sy ny firenena dia handrosotsika anatiny projet-ny président Rajoelina ny tranomora sahala amin'ny miaramila gendarme azo kazerne dia sahala amin'izay koa ny mpampianatra dia ho amiraina zany ny fahazahoan'ny fonctionnaire fa indrindrindra ny mpampianatra anireny tranomora reny mba hanana kazerne izy ka rehefa mety ny ao amin'ny fampianarana mety ny amin'ny base dia mandroso manaraka an'izay ny firenena ka hoezahana zany atsika ray aman-dreny tsy hiantoka tsony an'ilay mpampianatra fa ny fanjakana no hiantoka azy. Hanatanteraka ny teny omeny ve ny candidat Andry Rajoelina raha ny zava-misy hatramin'izay aloha ve efa nanatanteraka ny teny omeny? Izy eo ny resaka ara sosialy fampianarana zay fa ny resaka fahasalamana tamin'ny andron'ny Tsiranana saika gratuit ny hôpitalim-panjakana na ny fanafody ka ny manarin-javatra moa tsy vita eo ny hoe fa anatin'ny vinan'ny président Rajoelina izy moa TGV no afantarantsika azy haingana dia haingana ny fanaovany zavatra ary efa niporofony zany ho resantsika rehefa avy eo fa hiezahana zany hahatonga an'izay hôpitalim-panjakana zay hôpitalim-panjakana fa tsy privé mba ho afaka ny fahasaharana ny malagasy amin'ny fanafody sy amin'ny fitsaboana ny fampanantenana ny olona zay nitondra teo dia efa hitantsika ny zavatra nataony dia ino hitsarantsika azy sasany ingena mpanantegna hoe mena 4L isaky ny tokantrano fa tapitra foana ny premier mandat fa tsy hita ny 4L fa vao maika aza potika ny tao an-trano
ny pièce efa nanana ny sasany aza simba fa le 4L vaovao tsy hita mihitsy fa président Rajoelina hitantsika fa rehefa nampanantenainy hôtel de ville zay nipotehina tany amin'ny 72 tany mihitsy ary iny hasiko resaka kely zay nisy tantara iny zavatra iny tsara mba ho fantatra atsika voaka malagasy tsy misy zavatra mandehandeha ho azy eto amin'ny tanindrazana fa lahatra Andriamanitra zavatra rehetrarehetra ka président Rajoelina efa nisy zay fambara zay président Tsiranana no nilaza azy tamin'ny 72 président Tsiranana no nisorona tamin'ny toerana ny ray aman-dreny maro eto amin'ny firenena nafantatra an'izany tantara zany fa nitondra vary tanatin'ny harona izy nasiany loka dia niraraka le vary tao Majunga dia niteny ny olona hoe very Andriamatoa filoha dadabe Tsiranana ny vary nentinao tsy ny vary ozy izy nivery fa vahoaka malagasy mitomboka androany very tanteraka zay mahatonga atsika very hatramin'izao fa teny président Tsiranana vavolombelona zany ray aman-dreny rehetrarehetra mbola tsy teraka ozy izy ty tanora ty hanavitra Madagasikara tamin'io Andry Rajoelina mbola tsy teraka dia confirmé io resaka io tamina resaky ny président Tsiranana hoe io trano zay anisany symbole eto Antananarivo lapan'ny tanàna may io midoranareo teo amin'ny 13 mai nandro fidananareo ny tena koa tsy hisy hahavitra an'io tsy hisy hatafarana an'io raha tsy io le tovolahy hanarina ny firenena nandalo teo hitantsika général Ramanantsoa fa tsy tafarana nitondra président Ratsiraka tanatin'ny 20 taona mahery fa tsy afaka nanarina an'io nitondra Ravalomanina zay niseho dadany sady be ny tanàna teo ihany be ny tanàna tokony hanarina an'io sady filoham-pirenena nilaza hoe be vola fa ny ampiasaina azy tsy misy fa tsy naharina an'io nandalo teo président Zafelbert nanana ny fahendrena fa tsy naharina fa iny le voalazan'ny président Tsiranana ihany no naharina azy ka amintsika voaka malagasy aza misalasala fa efa tendrin'Andriamanitra io lahatra io ninninona fampanantenana agny aza mivilivily tsontsika fa efa président Rajoelina no voatendry izy ihany ny hanavitra ny Madagasikara ka safidintsika aza vilivily fa alefa soa aminy fa ny mifidy ankoatra ny président Rajoelina dia mifidy tsy mifanaraka amin'izay tendrin'Andriamanitra zay tafiditra amin'izay fandrosoana izay hatrany mety hoe manao anandray mikasika ny fahefa-mividin'ny malagasy raha ohatra ka izay no tanteraka eo raha ohatra ka tena mitana ny teny omeny ny candidat Andry Rajoelina ny fahefa-mividy no ahafahana mamaritra ny fisondrotan'ny fari-piainana raha milatsaka loatra zany ny fahefa-mividinao mihoatra ny vidim-piainana dia mahantra anao zay ka raha mipetraka ny fandriampahalemana ny zavatra tadiavin'ny voaka malagasy iny tsotra indrindra fanontantsaha milamina izy amin'ny tany zay petrahany tsy misy manao ataky amin'ny armée tsy misy manakorontana milamina izy amin'ny tany zay asany tsy misy mandroba tsy misy mamarotra ny vahina milamina izy amin'ny fiompina tsy misy mandroba ny ombiny tsy misy mandroba ny biby fiompiny rehetrarehetra dia miakatra ho azy ny fari-piainana vitany tantsaha mamboly vary fa ny vary voavolona amidina dia misy mandroba misy mamono ny tompony tepotika izy vitany malagasy miompy ny biby fiompy rehetrarehetra fa rehefa miompy izy dirany mpangalatra dirany dahalo dia potika ny mamelombolo ny tany vitany malagasy fa ny tany kely zay mba najariana dia sahala amin'ny tanimbary-tany loatra hitantsika fa nisy raisiny sasany amin'ny ambogadiny mihitsy ary hatramin'izao aza mbola misy boky antrosa ny tompony tanimbary any loatra zay no raisin'le candidat mifaninana ny président Rajoelina ny tanimbary na ny tanimboly rehefa mba najariany gasy ka tsy misy mpandroba tsy misy mamarotra ny vahina miakatra ho azy io fari-piainany ka zay anatin'ny veloranon'ny président Rajoelina ny veloranony rehetra io 13
dia hanomezana toky antsika malagasy fa ho anisan'ny voalohany eto an'Afrika atsika raha manome fitokisana amin'ny président Rajoelina atsika. Ary tsy nofinofy zany. Mpiara-miasa rehetrarehetra amin'ny président Rajoelina ny resaka famadihana ny harentsika eto ho vola tsy ho bokan-trosa dia efa vonina président Rajoelina ny fahatokisantsika azy ny sisa. Fa raha matoky ny président Rajoelina nareo sika malagasy matokisa hilamina ny tany ary ny tenako lelisoma amin'ny teny eto fa tsy hisy holatromby eo. Tsy hisy zany kidnapping zany. Vetivety ny anaovantsika an'io miaraka amin'ny namana mpitandro filaminana zay manampahaizana amin'io. Fa président Rajoelina moa hitondra ny fitaovana, hitondra ny vola hilamina ty Madagasikara atika aza manarya sans zay mandalo kely ty fa farafanavotana ny Madagasikara io filatsahan'ny président Rajoelina. Eto inona ny tombon'ilay hoe tanora no milatsaka candidat filoham-pirenena? Zay amin'ny mahatanora azy zay anao rehefa nahazoazo taona zany malaky hetsika. Fa tadidio fa be dia be zao ny toerana zay tsy nitsidihan'ny filoham-pirenena mihitsy fa efa nandalovan'ny président Andry Rajoelina ny antomboka tamin'ny tetezamity efa misy ny telo nefatra. Sahala amin'ny tenako zao avy ao Beafandrianavaratra fa président Rajoelina zao efa inefatra nandalo tao Beafandrianavaratra. Nefa ny filoham-pirenena sasany na indray mandeha tsy andalovana fa vao maika moreny commune regny dia tsy tanjalahy mihitsy. Tombony zay fahazotony président Rajoelina mihetsika amin'ny mahatanora azy zay raha tsy midiny iny fotony ianao tsy ahafantatra ny tena zava-misy marina satria mety fitaka no hoentin'ny mpanolotsaina, fitaka no hoentin'ny membre ny gouvernement sasany fa tombony amin'ny président Rajoelina dia midina sur terrain mihitsy izy. Ary rehefa misy tetikasa ho atao dia izy mihitsy no midina iny. Ary ny fahazotony, ny faharangitan-tsaina eto amafiso kely ny faharangitan-tsaina zay amina resaka critère ny olona tokony hitondra. Ny olona tokony hitondra dia anankoroa ny tena hitako goavana. Voalohany mila olona manam-panahy, manam-pahendrena. Dia ny faharoa mitsinjo lavitra. Sahala amin'ny andrenam-ponimerina ange tsy nanana diplôme fa andrenam-ponimerina manam-panahy izy manan-tsaigny ary matsinjo lavitra. Tsy nisy diplôme izy fa dia hoe matsinjo lavitra izy io rano raha tsy asiana tohi-drano eto mety hideborde amin'ny tanimbary, handrakotra ny tanimbary. Hoe vohitra ria anaovan'ny tanàna satria mety tsy ho azon'ny fahavalo, tsy ho azon'ny rivotra. Satria ny resako hoe manam-panahy, matsinjo lavitra, zay ihany critère agnisan'ny goavana indrindra satria betsaka ny olona be diplôme manam-pahaizana fa adaly. Aleo olona tsy manana diplôme fa hendry. Manana an'izay ve ny candidat Andry Rajoelina? Andry Rajoelina ananany daholo ny ankamaroany zay rehetrarehetra zay indrindra fa fananany fahendrena, fananany fanahy zay hita misongadina amin'ny toetrany ary ny fananany vision lavitra zany hoe matsinjo lavitra izy. Hitantsika fa na tamin'ny fitondrany tamin'ny transition regny mbola tovolahy kely izy fa hainy no mitsinjo ny lavitra. Hainy no hatreto ny limite rehefa na tamin'ny fotoana farana izy tsy navelany latsaka ka rehefa zay hozy izy no tsy hampisy ny ady an-trano rehefa zay no hampilamina dia leny nandefitra. Fa amin'izao ndray mitorika zao moa dia ho asehony daholo ny vision ny vinany rehetrarehetra fa matokisantsika fa matsinjo ny lavitra izy ary manam-panahy, manan-tsaina izy. Feno dia feno izay fanazavana izay omena minitra vitsy angamba ianareo ohatra ka misy teny tianao ampitaina amin'ny vahoaka malagasy mijery antsika amin'izao fandaharan'izao. Ny teny izay hamaranako ny resaka eto afaka fotoana fohy hanehony safidintsika tsika vahoaka malagasy. Kihon-dalana zay tsy azo anaovana sangisangy, tsy azo anaovana kitoatoa hoe tiako amin'izao fotsiny ny olona igny dia zay no safidinana azy fa jerevo tsy ny tombontsoanao ihany fa tombontsoan'ny tanindrazana, tombontsoan'ny taranaka anao, taranaka faramandimby. Zay no jereo. Jerevo koa ny lasa ny fomba ny tondrany ilay olona ho fidinao eo.
ka ny safidina eo a dia tokony hametraka fanontaniana hoe fidiko ty olona ty a hampiverina ny famarotana ny tanindrazana sa tsy hampisy famarotana tanindrazana. Ho fidiko ty olona ty mbola hampirongatra ny asan-dahaly noho ny famarotana omby agny ivelany sy ny fanaovany valabe sa tena hoe hanafoana ny famarotana omby agny ivelany zay mba hampipetraka ny mahamalagasy ny malagasy ary mialatsigny moa tamin'ny tanin'ny Hosy no ny asako mba ho fafinaretantsika zany hoe mahabarany bara zany mba hiverina satria ny bara no tena mankafio resaka omby io fa amin'izao fotoana zao moa efa sahala mihovery ny mahafoko bara ny foko bara satria tady ho ritra ny omby ka matokisa fa haverintsika ny laza sy reharehan'ny foko bara manana omby anarivony zay sahala amin'ny taloha reny mba hiverena ny tena mahamalagasy ny malagasy ohatra fotsiny resaka amin'ny foko bara zay fa ny mahamalagasy ny malagasy mihitsy no haverintsika ary indrindrandrindra gisitra foana atsika ato an'Afrika elany jaliana atsika ka tonga zany tia président Nirina Rajoelina io ny farafanantany antsika io ny hampiakatra ny lazantsika io no hampiakatra ny ambompontsika eto Madagasikara mba ho voalohany eran'ny Afrika amin'ny kontinanta misy atsika fa tsy ho gisitra sahala mitondra sasany azy. Mifarana hatreo koa ny fandaharana manokana tamin'ity anio ity ankatrehany ianao nanaiky ny vahiny teto amin'ny fandaharana. Sotra. Ny tenako ihany koa dia mametraka ny veloma mandra-pitafa manaraka indray. Veloma tompoko.